lafin'ny fanatanjahantena sady mamaraparina ny vaovao isika ho tanterahana rampito sy ny dingan'ny ampahafantarana eo amin'ny Afrobasket U18 Guinée no hikatroka amin'ny Ankoa eo amin'ny Sokajazalahy ary i Tanzania kosa ny eo amin'ny vehivavy. Fandresena roa sy faharesena iray no azon'ny ekipa pirenena malagasy ny lalao fanitsanana isambondrina eo amin'ny Afrobasket U18 Zazalahy. Nandresan'ny Benin teo amin'ny lalao voalohany 2-0. Teo amin'ny lalao faharoa dia mbola nanilika ny Algeria tamin'ny 5-0. Omaly tolakandro kosa dia niondrika nanoloanan'ny Senegal tamin'ny 7-20. Teo amin'ny lalao fahatelo farany izy nandritra ny fanitsanana izany. Ho tanterahana rampitso ny lalao ampahafantarana ka toy izao ny fandaharam-potoana eo amin'ny Sokajazalahy amin'ny 3 i Benin hikatroka amin'ny Mali amin'ny 5 sasany, ny Madagasikara no ifampitana amin'ny Guinée. Ny 12 aogositra kosa no tanterahana ny tapany faharoa an'ny Zazalahy ka amin'ny 3 dia Algeria ifandona amin'ny Egypte ary amin'ny 5 sasany Angola ifampitana amin'ny Senegal. Eo amin'ny Sokajazavavy kosa indray dia rampitso ihany koa no tanterahana ny ampahafantarana any amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Vatofotsy any Antsirabe amin'ny 20 sasany i Algeria ifampitana amin'ny Egypte, amin'ny 3 Tanzania hikatroka amin'ny Madagasikara, amin'ny 5 sasany Angola ifampitana amin'ny Uganda ary amin'ny 8 Guinée ifampitana amin'ny Mali.